Ankafaliana indray tompolasy tokovavy no iarabanantsika rehetra ato anatin'ity On News ity amin'izao zoma fa 20 ny volana septambra 2024 izao ary manasa anao ihany koa anaraka hatramin'ny farany izay vaovao eto amin'ny On Air TV izay. Indro ary ny lohatenim-baovaontsika. Olona enina no voasambotry ny polisy pirenena voarory tamin'ny fangalarana basy vola anateratany vahiny iray. Ny 20 septambra 2077 no nanomboka ny fifandraisana ara-diplomatika teo amin'ny Madagasikara sy Rosia. Efa misy ny boky nandraikitra vaovao izay nivolavolaina ho ampiarin'ireo mpitatitra eto an-drenivohitra toy ny taxi be. Mbola tsy ampy ny vola tambiny ho an'ireo rava-trano sy tany amin'ny fanamboarana ny Rocade Est eny amin'ny faritra Ambohimahitsy. Totsaina manomboka androany ny Salon de la Gastronomie etsy amin'ny AFT Andavamamba, trano efatra amin'ny 70 no hita eny an-toerana. Ny antsipirim-baovaontsika avy hatrany ary eo amin'ny lafiny fandriampahalemana dia lehilahy miisa 9 no voasambotry ny polisy pirenena avy ao amin'ny boriboritany faha-7 etsy amin'ny 70 hektara. Ny alakamisy lasa teo moa no ny fangalarana sy fanafenana vola anateratany vahiny iray. Tantely Rabelalana sy Tiavina Rakotonindrina. Nisy teratany sinoa avy any Tomasina ny vahiny tamina sinoa iray nipetraka teto an-drenivohitra. Rehefa tonga teto an-toerana izy dia nametraka ny entany tao amina toeram-pivarotana ilay sinoa nampiatrano azy. Tokony ho tamin'ny 1 sasany maraina dia nisy tovolahy kely iray niditra tao amin'ilay toeram-pivarotana ka naka ny sakosy lehibe iray nipetra-potsiny. Tsy hitan'ireo mpiasa no nangalarany'ity farany ilay sakosy ary noentiny nandositra avy hatrany. Nisy mpiasa iray nefa nahita ity fihetsika ity tovolahy ity ka niantso ireo mpiasa hafa hanenjika ilay tovolahy. Ny fanenjehana tany anaty elakelatrano ilay tovolahy ka tratra. Tamin'izay fotoana izay indrindra nefa dia nalainy ireto mpiasa ilay sakosy izay nisy basipleta iray miaraka amin'ny bala miisa 10 sy vola mitetina 2 tapitrisa ariary ary antota taratasy maro. Tsy naverin'izy ireo tamin'ny tompony anefa io sakosy io fa ny fampizaran'izy endà ny vola ary ny basipleta kosa dia nalainy iray tamin'izy ireo. Niverina teny amin'ny toeram-piasany izy ireo ary nilaza tamin'ilay teratany sinoa nampiasa azy ireo fa tsy tratra ilay olona. Nandray ny andraiky ny avy hatrany ny polisy pirenena rehefa nandre izao raharaha izao ary nanao ny fanadidina rehetra mahakasika ilay entana very. Fantatra araka izany ny tsikombakomba nataon'ireo mpiasa dia noraisi-potsiny ireto farany. Mbola misy naman'izy ireo izay nolazaina fa tafiditra amin'ny raharaha io ary mbola tadiavina ankehitriny. Izay ny mahakasika niny tsy fandriampahalemana iny fa ivady teo amin'ny lafim-baovao hafa isika mahakasika ny resaka fifidianana. Tanidomondoza ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao atao amboletra ary tsy manara-dalàna ny fifidianana. Manjaka ihany koa ny tsy fandriampahalemana eto anivon'ny firenena ary tokony hajanona io fifidianana io hoy ny avy eo anivon'ny hetsika amin'ny fanarenana ifotony. Fametrahana tetezamita miampita makany amin'ny fanarenana ifotony ny tokony hapetraka eto Madagasikara. Tokony hiroso anatin'ny fifampidiniana ny tsirairay. Io moa no nambarany ACFI androany teny amin'ny 70 hektara. Tantely Rabelalana sy Tiavina Rakotonindrina. Maro ny zavatra tsy milamina eto anivon'ny firenena, manao didy jadona sy tsy mifanaraka amin'ny lalam-pandrenana ary tsy refesy mandidy ny ACC. Tsy ara-dalàna ny gouvernement tanatsangana, goragora ny fanaraha-maso ny compte ny candidat, kitotoa ny lisy-pifidianana ka 300,000 ny olona no tsy tafiditra ao anatin'ny lisy-pifidianana. Fotoam-pahavaratra no anaovana ny fifidianana ka ho sarotra ny fifandraisana anjaka noho izany ny fangalaram-bato. Manaraka ny baiko ny vahiny ny gouvernement sy ny ACC, misy ihany koa ireo candidat manao fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana. Manjaka ny tsy fandriampahalemana, mandidina ny ady hatrano noho ireo candidat mihevitra ho lany amin'ny fiodinana voalohany ka tsy anaiky ny valim-pifidianana. Izay moa ny nambarany ACFI androany. Ny ACC nilaza fa tsy afaka mihemotrotsony ny fifidianana araky ny teniny fa izy tsy nilaza hoe tompona andraikitra izy amin'izay zavatra mitranga eto amin'ny firenena izay ny fahadisoany fa tokony nilaza ny ACC hoe tsy maintsy miroso ny fifidianana ary izay ACC no tompon'antoka voalohany amin'ny zavatra rehetra mitranga manoloana ny fifidianana ho avy zay karakarainay eto amin'ny firenena. Fa izay ny mampalahelo hoe mampirisika fa milaza tsy tompona andraikitra rehefa avy eo ilaina zay ho tompona andraikitra amin'ity zavatra ity. Zay fa mahita fa hoe zao ny zavatra mety hitranga ny loza mitaotao ho an'ity fifidianana ity. Isorana ny ACC raha manaiky ho tompona anjay, ho tompon'antoka amin'ny zavatra rehetra zay hitranga. Fa tenenina reo ny ACC
mba ho tompon'antoka izy amin'ny zavatra rehetra zay mitranga amin'ity fifidianana zay atao eto amin'ny firenen'ity. Vahaolana nentiny HFI na ny rodoben'ny malagasy tia tandrazana ny anajanonana ny fifidianana ka irosoana amin'ny fanondrenana ifotony sy ametrahana ny tetezamita miampita ary irosoana amin'ny fifampitiniana. Eo amin'izay lafiny fifidianana izay ihany dia misy 3 amin'izao fotoana izao ireo mpitambolan'ny kandida izay nahatonga ny anarany eny anivon'ny CENI. Tokony hanana mpitambola ny kandida tsirairay avy, tsy manara-dalàna noho izany ireo kandida izay tsy manana nyity mpitambola ity araka ny nambaran'ny CENI. Nanao ny fanadihadiana Tantely Rabelalana, Tiavina Rakotonindrina. Tokony anana mpitambola ny kandida iray izay tendren'ny kandida tsirairay. Izy ireo no mitantana ny kontiny vola miditra sy mivoaka amin'ny kandida iray mialoha sy mandritra ny fampelezan-kevitra. Efa misy ihany koa ny voameram-panaramaso ny fiainana politika, eo ihany koa ny samifinina. 24 ohatrohatra valo tamin'ny faraka 12 ny volana May 24 io zany le fitondrana ankapobeny ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka dia ireo le kandida rehetra zay mifaninana amin'ny fifidianana zany dia manendry an'io le trésorier de compte de campagne io le daty zay amoahana ny voka-pifidianana ofisialy io no manisa 3 volana. Ao anatin'izay 3 volana zay le kandida no mametraka ny compte-ny fampelezan-kevitra ao amin'ilay rafitra atao hoe commission de contrôle du financement de la vie politique na ny vomiera mpanaramaso ny famatsim-bola ny fiainana politika moa zany raha dikatsika. Vomiera io ndraiky kosa zany rehefa tapitra le 3 volana ny apitsony io ihany izy, ny apitso ny fataperany le 3 volana endrasana ny fametrahana ny compte-ny fampelezan-kevitra dia mamoaka ho fatabahoaka zany hoe izavy reo le kandida zay nametraka ny compte-ny any amin'le vomiera. Tombony ho an'ny kandida ny fisian'ny mpitambola indrindra ny délégué sy ireo mpanaramaso ny fifidianana anivon'ny fokontany sy ny biro fifidianana ka tokony iroso amin'izay avokoa ny kandida mba hisorohana ny olana. Emireo vaovaon'ny kandida mpiratsako fidiana filoham-pirenena kosa dia nitsidika ireo mponina tany Ambatondrazaka omaly ny kandida Pasteur Mayol. Izy moa dia kandida filoham-pirenena mazava loatra, nitafa tamin'ireo mponina tany an-toerana ary namelabelatra ny programanasany tamin'ireo vahoaka any amin'iny faritra Alaotra Mangoro iny. Manambara moa ny tenany fa vonona hitondra ny anjara birikiny ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Tantely Rabelalana sy Tiavina Rakotondrina hatrany no mitondra ny vaovao. Tany Ambatondrazaka no nisafidian'ny Pasteur Mayol kandida ho filoham-pirenena laharana faha 430 nanaovana fitsidihana. Hitondra fanatsarana amin'ny sehatry ny fambolena ny tenany ary tsy ho atao ambany zavatra eo tantsaha ka tokony hahazo fisotroana ronono tahaka ny mpiasa-panjakana rehetra rehefa tonga eo amin'ny toerana. Eo ihany koa ny fanatsarana ny lalana izay anisany NDB amin'ny fampandrosoana ny tanàna. Ny olona angalatra. Pasteur zany tsy ampianatra ny olona anao kolikoly. Pasteur zany tsy ampianatra ny olona mon'olona. Pasteur zany tsy ampianatra ny olona nambaka olona. Pasteur zany tsy ampianatra ny olona anondrana rem-pirenena tsokosoko. Ho président izy rapitso. Zay olona miaraka aminy eo ka mangalatra. Satria izy tsy angalatra dia gadraiko 30 taona ianao. Zany mitsy. Dia misy manontany ahy. Ianao zany rehefa président mbola ka anao fahafolo-karena koa ny vahoaka. Raha ny eo amin'ny baiboly ny jerevana. Dia tsy mahazo maka ankoatra ny fahafolo-karena ny vahoaka na fanjakana na fiangonana. TVA na taxa io zany tsy tokony 20% no alaina ny vahoaka. Lafo be ny vidina kibota mbola misy taxa 20% alaina. Fa raha 10% no alaina amin'io mba maivana ny vidin'io. Zay ny makasika ny fitsidihan'ny kandida Pasteur Mayol tany amin'ny faritra Alaotra Mangoro iny. Fa fifandraisan'ny Madagasikara sy Rosia kosa dia nanomboka ny 7 septambra 2770 izany hoe 9 taona lasa ho amin'ny rampitso no nisy ny fifandraisana matotra teo amin'ny Madagasikara sy Rosia. Mbola firaisana sovietika moa no nilazana ny Rosia tamin'izany fotoana izany. Maro ny tombontsoa azon'ny Madagasikara tamin'izany ary saika amin'ny sehatra maro samihafa raha
tsy laza fotsiny fa tsy ny fampianarana io ihany koa ny fotodrafitrasa maro samihafa. Andao arotsy ivona kely izay fifandraisany Madagasikara sy Rosia tao anatin'ny 7 taona izay amin'ity fanadihadiana hoentin'ny Jenita Soalalaina eo amin'ny sariny Rakotiny Irina ity. Nanomboka nina ministra Ndrarambahiny ny filoha teo aloha Amiral Didier Ratsiraka tamin'ny taona 2007 no nanomboka nisokatra tamin'ny firenena Rosiana i Madagasikara. Ary niamatitra ny fifandraisana rehefa lasa filoham-pirenena izy taty aoriana kely. Betsaka ireo teratany Rosiana nonona sy niasa teto Madagasikara tamin'izany, ary mbola misy orinasa Rosiana eto amintsika amin'izao fotoana izao toy ny Kobama any Toamasina. Nisy ihany koa ny fahafahantsika mampitry ireo aina aman-jery amin'ny alalan'ny satelita Rosiana. Mpianatra malagasy maro no nandrato fianarana tany an-toerana izay miisa 200 isan-taona ary saika manana ny maha izy azy avokoa izy ireo amin'izao fotoana izao. Dia izao zany miazana hoe vokatra fifandraisana matotra tamin'ny firaisana politika zany satria raha vita fianarana na vita baccalauréat tamin'izany fotoana dia mitady hevitra hoe aiza mianatra asa gazety ny tenako amin'ny journalisme dia nahazo vatsim-pianarana ho any amin'ny firaisana sovietika. Zao tena zany mpanao gazety Matianina ny tavaverina teto Madagasikara maro eo amin'ny sehatra asa hoe journalisme zao dia maromaro ve ny fiharina firaisana sovietika dia samy miparitaka amin'ny asa na amin'ny radio, amin'ny télévision na amin'ny gazety an-tsoratra dia samy manana maha izy azy daholo. Ny fiaina raiky tamin'izany fotoana zany ngambany raha tenenina fiainan'ny mpianatra malagasy tamin'izany fotoana zany no azo ny bataina tanana ny ainan'ny vahoaka malagasy eto amin'ity tanitsika be mpaniry ity. Satria ny fampianarana ny menanay zany tsy mba misy fanavahana fa dia tena rehefa hoe mazoto mianatra le olona ny mpampianatra ny azy ny fomba fampianatra dia azo ny mpianatra antsoina amin'ny fotoana rehetra efatra amin'ny ela ary zay moa zany dia anisany mba nikokan'izany rehefa nahazo vatsim-pianarana nakany firaisana sovietika teo aloha dia nianatra ndaty fianarana tany maro ny sampam-pianarana nahazo natao tany za manokana moa dia langue étrangère mihitsy ny fiteny-pirenena nianarako tamin'ny institut pédagogique dia zao lasa mpampianatra nanomboka tany amin'ny lycée mpianatra ny teny Rosiana dia zao miafara ty amin'ny université zao. Isan'ny firenena lehibe sy midadasika ary manana ny maha izy azy i Rosia na amin'ny lafin'ny toe-karena sy ny famokarana ireo fitaovana vaventy toy ny milina fampiasa amin'ny orinasa vaventy. Eo ihany koa ny fanamboaran-dalana manaraka ny fenitra pirenena. Ny fitaovana Rosiana zany dia tsy mba voakajy hoe hiasa mandritra ny 5 taona fotsiny fa afaka miasa mandritra ny 20 taona na ny mihoatra. Mameno ohatra anankiray fera fipasoana nentiko tamin'ny taona 1979 dia mbola tsy miova izy eo. Ny frigidera nentiko tamin'izany fotoana zany mbola miasa hatramin'izao tsy mila réparation na dia kely ary. Dia ohatra ny tracteur sy ny sisa mafy be ny azy ny fitaovana tokony mbola toizana zany fiarahana. Ny azo ambara hoe mateza ny fitaovana ny zareo. Zahay moa afaka manaporofo an'izany mihitsy satria raha tsy laza fa tsy ny fitaovana teknika zao ny ato aminay mbola misy ary ampiasainay hatramin'izao fitaovana zay nentina avy tany azonay tamin'ny fiarah-miasa miaraka tamin'ny Rosiana. Maniry ny mbola iverenan'ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy Rosia ireo olona izay nandranto fianarana tany. Isan'ny firenena matanjaka tafika i Rosia ary natanjaka tafika ihany koa i Madagasikara tamin'izany. Tsy nisy fanavakavahana ny kalitao mpampianarana izay nomena malagasy nandranto fianarana tany tamin'izany fotoana izany. Atao tsara mihitsy ny miverina amin'ny Rosia amin'izao fotoana efa tsy fotsiny hoe firaisana sovietika. Rosia zany tena firenena lehibe mandimby amin'ny firaisana sovietika. Tokony za tena maniry mihitsy ny amerena azy satria firenena faran'izay ngeza be eto tany ny Rosia. Firenena manana ny maha izy azy na eo amin'ny géopolitika eto ambony tany na eo amin'ny lafiny ara-toe-karena. Tsy hitako mihitsy izay antony tsy ifandraisantsika amin'ny Rosiana, ny tantara Rosiana tokony hampiasa voneto mitady dio fa ny mpizaha tany Rosiana
dia anisako za tany manambola mihitsy tany ary spécialiste atsika amin'izao mbola betsaka ny amperinasa izay nazo fampianarana tany azo atao tsara fa ny fitaovana nisy nalefa taty amintsika dia fitaovana avy any daholo ary nampiasaina mbola tena opérationnel reny fitaovana reny tamin'ny fotoana profo amin'izany zao ny eo amin'ny gazikara ery Andrahary zao misy ao fitaovana rosiana zay matanjaka mihitsy masedra tsara ny lalana aty amintsika zany zao tokony velarina tsara zany tokony ampiroboroboana hoe atao ary ifanakalo. Zay ny mahakasika ny fampatsivana anao ny fifandraisana nisy teo amin'ny Madagasikara sy Rosia iny fa ivadika lafa mavoafa kosa isika tsy mbola voaray manontolo ny tambiny vola fandrodanana ny tranon'ireo mponina eny Ambomahitsy amin'izao fotoana izao raha nambaran'izy ireo fandrodanana izay tsy maintsy natao noho ny fanamboarana ny lalana Rocade Est mandalo eny amin'iny faritra Ambomahitsy iny mitaraina araka izany reto mponina ireto satria dia saika voarirarira atrany izy ireo ny amin'ny tokony handoavana izay fanampim-bola izay amin'izao fotoana izao raha teo dia efa misy ireo mikasa ny handrodana sy hanala ireto olona ireto eny amin'izay trano fonenany izay anjamina nomenjanary sy maminirina razafy tsy hoarana. Tsy voaloaraka ny fifanarahana hatrany am-boalohany ny vola izay nampanantena ny fanjakana atao onitra amin'ny fandravana ny tranon'ireo olona monina eny amin'ny fokotany Ambomahitsy commune Ambomangakely. Ny sandan'ny tanin'izy ireo no mbola tsy nandraisan'ny vola mihitsy raha toa ka efa nisy ny fanomezana vola sandan'ny trano izay azo lazaina fa tsy mahafapo ireto olona voarava-trano ireto raha ny fanazavan'izy ireo. Araka izany fianakaviana manjato no hiarany fasahirana amin'izao fotoana izao noho ny tsy fampian'ny vola fa ny mifindra monina. Ny farany volana ho avy izao mantsy ny fiam-potoana farany omeny ny fanjakana andravana ny tranon'izy ireo. Mba fandoavana le ndamete ara-dalàna zany ny zavatra mba angatahanay fa tsy arirariry zay eo amin'ny resaka taratasina ny rirarananay maketso mankeroa laninandro amin'ny zavatra tsy tafotsy zay zany reto zay apitiky zao ny teneniny hoe amin'ny herinandro izy izy nareo mahazo vola dia niezaka ny olona na samy nandrava fanana fa hivoaka vola tamin'ny herinandro tonga ny herinandro nefa tsisy nininona ndraisina ny trano nefa ny tena dia zay mba zavatra mba angatanay zany tsy andirarana ny olona amin'ny zavatra ohatr' zao rehefa nanaiky atsitrapo le olona any dia tokony mba omena atsitrapo zay tambiny tokony ho anazy zay tsy miady varotra hoe ambony na ohatr' zany fa zay piriny meny anay dia efa eken'ny saina maneritreritray dia tokony mba avoaka araka ny fahatsoram-ponay zany le zavatra misy. Mitaraina ihany koa ireo mponina eny an-toerana noho ny fisian'ny fanavakavahana amin'izay fandoavana ny vola onitra ny fandravana ny trano izy ireo izay misy mantsy no voalaza fifanarainy azy. Ankoatra izay mbola miseho amin'ny endriny hafa ihany koa izay fanavakavahana izay raha nambaran'ireo mponina misy ireo olona voakasiky ny fandravana no nakisaka fotsiny noho izy ireo izay voalaza fa olona amin'ny fitondrana. Dia sasany koa afaka nahisaka hoe tsy narodana ny azy fa hoe izy olona ao amin'ny fitondrana zany olona ao amin'ny mpitondra ao ambony dia afaka nahisaka dia olona tsy tokony tratra zao lasa tafiditra amin'ilay resaka lalana le olona tsy tokony alefa tratra lasa tsy tafiditra hoe tafiditra ao ny olona ao ambony io dia afaka hisaka le lalana nefa tokony hoe rehefa victime zany dia tokony atao mitovy daholo sy natomby sy ala mihitsy. Ohatranay zao efa fira 5 taona ny teo fikaramanay fivelomanay hatramin'izay nefa ny endamiteanay amin'ilay resaka varotranay eto zay eto manompo forsena fotsiny hoe mikambana amin'ilay ray aman-dreninay nefa zay toerana roa samihafa pataty samihafa nalohanay dia forsena fotsiny hoe efa mitambatra ao amin'ny mpampanareo volanao. Miantso ny tompony andraikitra araka izany ireto mponina ireto mba hijery akaiky ny zava-manjo azy ireo. Lany nandritra ny filan-kevitry ny tanàna farany teo ny boky nandraikitra vaovao na cahier des charges ho amin'ny fitaterana eto Antananarivo renivohitra. Betsaka loatra mantsy ny tsy fanarahan-dalàna indrindrandrindra ataon'ireny taxi be ireny ka mampikaikaika ny mpanjifa. Hisy araka izany ny fanaraha-maso hentitra izay ataon'ny tompony andraikitra ary entanina ihany koa isika mpanjifa mba hitoroka izay mety tsy fanarahan-dalàna ataon'ireny fiara-pitatitra eto an-drenivohitra ireny. Jenita Soalalaina sy Rivo Rakotinirina.
tamin'ny taona 3 no nisy farany famolavolana bokin'andraikitra izay mifeny asan'ny fitaterana Antananarivo renivohitra manokana. Tsy voafaritra tsara nefa ny andraikitra ny tsirairay tamin'io ka nahatonga ny sasany tsy nampiatra tanteraka ilay lalàna ka samy nanao izay tiany atao repitatitra ka nampitaraina ny vahoaka izany. Manoloana izany dia nisy ny bokin'andraikitra vaovao izay nivolavolan'ny komina sy ny CTI ary ny FMA na fitaterana mendrika Antananarivo. Nandray anjara tamin'ny fandaniana ny votoatin'izany ihany koa ny mpitatitra. Ary andraikitra ny tanàna Antananarivo io miaraka amin'ny union no manatanteraka an'izay miara-miasa amin'izay. Marina hoe tsy ho arakay ny anaramaso ny taxi be miisa efa mihoatra ny 3,000 miasa eto Antananarivo fa kosa amin'ny alalan'ny fanakianan'ny mpanjifa na ny serasera ny radio mifandarana manokana maro samihafa no afantaranay an'ireo toerana na linana taxi be matetika miverimberina tsy manaja ny fepetra. Dia amin'izay fotoana izay za nisy fotoana tany aloha tany nisy boky kely izay navoakan'ny sécurité routière niaraka tamin'ny Bianco mirakitra n'ireo karazana sazy sy ny sazy takiana ho amin'ny tsy fanarahan-dalàna eny amin'ny fampiasana arabe. Tokony ho averina zany izy io ary tokony averina aparetaka indray omena ny mpamily tsirairay tsy ny taxi be ihany fa ny mpamily rehetrarehetra. Voarakitra ao anatin'ity bokin'andraikitra vaovao ity ny kalitao izay atolotry ny mpitatitra ny mpanjifa. Ohatra amin'izany ny hatsaran'ny fiara, tsy tokony ho rovitra ny seza, tsy azo ataony manao taingim-be, indrindra izay teny mampitapitapa ny maro, ny fodinana eny antenantenan-dalana. Isan'ny voakasika izany zao ny zotra iray izay mampitony amboaposy sorano. Raha ny voalazan'ireo mpanjifa, tsy tonga any amin'ny terminus izy ireny, ary mbola ampiakariny eninjato ny saran-dalana amin'izany. Filarana mampiakatra olona nefa ty misy milahatra ty farany dia mandray zao zareo ohatra hoe aloha zao zareo mandray ary mandoa ambonin'izay zareo dia lasa tsy voaja zany dia mpanjifa ty amin'ny farany hoe ohatrino no ny aloha amin'izay fotoan'izay ataonao ohatrino ny firay taloha zany izy mijago fa am'izay niakatra ny fivisi dia tsy haiko ohatriny reny zareo fa miakatra mandalo eo izy rehetrarehetra angamba tsisy tsy manao zany 129 tetetika zany zany dia tsy hita mahitsy izy fa ohatrany hoe ary ambony ary izy mandray olona fa tsy mandeha ety amin'ny parking ety zany ety amin'ny ary fa izy manao an'ilay client izy zany dia sy tonga any amin'ny farany misy dia misy migonongonona ny client tokony hijerina le mpamin'ny bus reny tokony hijery anazy hoe manara-dalàna tsara izy na tsy manara-dalàna tsara zany le bus. Ay, lana le mody zay tena mandreraka amin'ny kabiazany le bus le na amin'ny Enina Riva dia efa tsisy bus tsony na amin'ny fitofito efa tsisy bus tsony mihodina eny ampovoany mbola izy daholo mihodina eny amin'ny tsary. Manoloana izany rehetra izany, nanentana ihany koa ny tompon'andraikitra fa ny mpanjifa dia afaka mampandreny tompon'andraikitra manoloana ireo tsy fanarahan-dalàna izay misy ataon'ireny mpitatitra ireny. Ary tsy maintsy ho asiana laharana afaka antsoina isaky ny fiara rehetra. Raha sendra misy fandekanana lalàna ataon'ireo mpitatra dia tsy tokony hisalasala ireo mpanjifa hiantso ireny laharan-tarobia ireny. Eo amin'izay vaovao sosialy izay ihany dia saika ahitana haitrano matetika eny amin'ny faritra iva eto an-drenivohitra isan-taona ary tatoato moa dia nisesy mihitsy izany haitrano izany raha tsy resaka afa-tsy ilay haitrano izay nahafatesana biby fiompy marobe sy na mahikila firehitra trano anjatony teny amin'ny fokontany Akazomanga sy Akasana moa no nitrangan'izay volana vitsivitsy lasa izay. Anisan'ny anton'izany moa ny tandrevaka ataon'ireo mponina eo ihany koa ny fahamaroan'ny trano hazo ka manahirana ny fifehezana ny afo. Araony ty fanadihadiana hoentiny Anjaminano Menjanary eo amin'ny sary ny Maminirina Razafitsoarana ity. Trano azo avokoa ny valopolo-isanjato ny trano miorina eny amin'ireny toerana iva eto Antananarivo renivohitra ireny ary maro amin'izy ireo no mbola tsy manaraka ny fepetra takiana ahafahana manangana na manorina trano araka ny voalaza ny lalàna. Ao moa ireo izay manorina fotsiny nefa tsy nahazo alalina avy amin'ny tompon'andraikitra ka lasa manao foana ka misy mihitsy aza ny manorina ny tranony eny ambony ny lakan-drano ohatra.
vokatrio fanaovana trano azy io dia mafy ny aitrano mitranga ary tena matetika mihitsy raha tsy resaka fotsiny ny eo amin'ny fokotany akasina. Eo ihany koa ny tandrefaka ataon'ireo mponina izay miteraka izay aitrano izay. Araka izany dia misy ny fampianarana sy fanentanana nataony eo anivon'ny fokotany akasina amin'izao fotoana izao mba hampanaran-dalàna ireo mponina amin'ny fanorenana trano izay ataon'izy ireo. Raha ny fipetra raisin'ny fokotany aloha zany hoe ilana amin'ny aitrano dia izay zany manentana ny olona amin'ny lozan'ny tranga ohatran'ireny zany hoe mba tsy hanao foana zany le olona mipetraka amin'ny trano anankiray tsy dia terana ny ankizy loatra ny trano. Tsy voatery ny ankizy ihany nefa no mahatonga ny aitrano fa na ny olon-dehibe koa raha indrindray rehefa tsy mitandrina dia tonga ny loza. Dia ny fanentanana nataonay moa zany hoe tsy mahazo hanorenana trano azo intsony. Ny commune koa moa tsy manome lalana an'izay fanorenana trano azo zay. Dia eo ihany koa zany ny fanentanana ny olona hoe raha misy olona anankiray manana trano azo dia taniny izy ho avadika atao trano andira zany ny trano azo io. Entanina trano moa ny rehetra mba samy anaraka ireo drafi-panajariana ny tanàna mba hisorohana ny loza rehetra. Nos Event manolotra ho anao Boudou telopolo taona fahatonga amin'ny Fiderana aloha ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alahady 3 septembre amin'ny 3 volakandro. Iarako ny VHF izay mankalaza ny fahafolontaonany sy ny chorale-ny Alasata. Azadine ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alahady 3 septembre amin'ny 3 volakandro. Boudou telopolo taona Pierre Mias, La Ligne de Mire, Gazette Titre, panoana officiel On Air Radio TV. Rivahoaka ny Tomasina sy ny manodidina ny fikambanana Tafaray dia manolotra ho antsika Tola Beach 2018 Tola Beach 2018 ny 3 septembre ka hatramin'ny 7 octobre eo amin'ny torapasika Tomasina andraisan'ireo distrika sy faritra anjara toy izao ny Fandarapitona, Beach Soccer, Fort Dauphin, Morondava, Manakary, Mananjary, faritry Melaky, Analanjorofo, Brickaville, Boeny, Toamasina, Beach Bal ny 4 ka hatramin'ny 7 octobre ahitana ny ekipa ny Toliary, Antananarivo, Mahajanga, Toamasina, Beach Volleyball ahitana ireto ekipa ireto UBC Analamanga, AS VBM Boeny, Cosbe Boeny, Volley Tamatave, Super Photo, Mami, BRVB ary indrindra ireo ekipa voafantina Analamanga sy Salco Analanjorofo. Beach Rugby ahitana ireto ekipa ireto 3FB, USCA, UAS Semino, 15 Family, FTA Anatia, FTM Antomadinka, Tam Amousbe, Tamatave, Tola Beach 2018, telopolo septembre ka hatramin'ny 7 octobre eo amin'ny torapasika Tamatave. Partenaire média On Air Radio TV, AZ Radio Télé, Radio Télé Nakay Mahajanga, sponsor officiel SPAT, SMMC. Ny vola rehetra azo amin'izany dia atolotra ho an'ny hôpital Ben Tomasina ividianana matelas, fikambanana Tafaray, aza mitsipadony lakantany. Tongava maro. Ivarenantsika kely ny raharam-pirenena nitondra ny heviny an'tio mahakasika ny fahitany raharam-pirenena misy amin'izao fotoana izao ny sefafi na ny sehatra fanaraha-maso ny fiaina am-pirenena. Nambaran'izy ireo fa mbola tsy timombana ny tokony hanatanterahana ny fifidianana, mbola tsy voafehy ny seny ihany koa izy ireo izay pitsopitsony rehetra hanatanterahana ny fifidianana eto amintsika izay. Jenita Solalaina sy Rivo Rakotiny Irina. Kandida sasany manambola mahavita mampita vaovao mialohan'ny seny eto amintsika mahakasika ny fifidianana. Tararaka izany ny fanaosan'izy ireo tatitra ka mampiany sefafi so hiteraka korontana raha toa ka ny amin'ny valin'ny fifidianana dia ny kandida indray no hamokany azy alohan'ny seny. Hatramin'izao mbola tsy miainga ihany ny fampianarana olom-pirenena mahakasika ny bilete tokana nefa tokony ho andraikitra ny seny manao izany. Io zany ny mila fitandremana ihany zany zegny no ilavana ny hoe ahafantarana hoe manahoana ny dépouillement sy ny fampiakarana ny vokarin'ny fifidianana. Raha fijerina azy zao mantsy dia ohatrany tsy mitovy lanja ny fahefan'ny sasany amin'ny resaka communication oharina amin'ny communication ny seny.
ny seni zany ohatrany tsy eny mihitsy izy dia tsy mbola nanambara hoe manahoana sy manahoana ny endrik'ilay tatokany mbola tsy manambara izy hoe aiza sy aiza avy ireo bureau de vote be dia be zany communication tokony atao seni izay mbola tsy ataony mbola maro ihany koa ny ezaka tokony ho ataony seni mba hampangarahara tanteraka ny fifidianana satria hatreto tsy mbola tena voamarin'izy ireny antota mbola ampiasain'ny kandida tsirairay mandritra ny fifidianana fanamariana milaza fa tsy tena mitovy amin'ny lisy mpifidianana ty amin'ny senia ny lisy mpifidianana any fokotany nareo afaka manamarina tonga ny miteny hoe le raha ngeza be miandry atsika tsy tokony ho adiny mihitsy dia ao anatin'izao le zany intérim zao satria ny fandiniana tetibola dia amin'ny volana oktobra dia tsy tokony ho adinontsika dia tsy tokony ho adinontsika hoe isan'ireo fifidianan'ireo amin'ny taona ho avy zay fifidiana ngeza be mihitsy amin'ny fiainam-pirenena nanambara ihany koa ny sefafi fa tokony ampidirana ao anatin'ny vinanasan'ireo kandida filoham-pirenena tsirairay ny vahaolana hoentiny anatsarana ny lanam-panondrenana eto amintsika ary tokony ampandaovana hetra ara-dalàna ihany koa ny vahoaka malagasy satria marika ny fandraisana andraikitra eo amin'ny fiainam-pirenena izany ary ahatonga ny vahoaka oliana amin'ny fiainam-pirenena satria raha ny fantatra dia 17 isanjaton'ny malagasy ihany no nifidy tamin'ny fifidianana farana teo iny tamin'ny taona 2014. Ivatka lafomavao hafa mihitsy isika anisan'ny manimba ny asan'ireo antsoina hoe consultant mo zay no ahafantarantsika azy amin'izao fotoana izao ny fisian'ireo mpisandoka ireo olona manao zany asa izany nefa tsy consultant akory araka izany dia tsy mahafeno fepetra izy ireny ary ity asa ity raha teo dia mitaky fahaiza manao tokony hipetraka lalàna mifeny asa ho izy ireo ary tokony hitsangana ihany koa ny ho lavitry ny consultant eto Madagasikara ka izany indrindra no antipisian'ny socle na ny solidarité collégiale des consultants libres eto amintsika manao ny fanadihadiana Anjamina Nomenjanahary eo amin'ny sarin'ny Maminirina Razafitsihoarana singa iray efa namampandroso ny orinasa ny fisian'ireny consultant ireny no izy ireo izay matiana sy mahafetsara ny fanomezana torohevitra raha tsy resaka fotsiny ny fanondrona hevitra eo amin'ny lafin'ny serasera sy ny lalàna ary ny maro hafa na ho an'ny orinasa vao hitsangana izany na ny efa mijoro anisany olana mbola sedran'izy ireo anefa amin'izao fotoana izao ny fisian'ireo mpisandoka ary tsy mbola misy ny lalàna mife azy ireo ka misy ireo olona manao asana consultant nefa tsy mahafeno ny fepetra takina amin'izany akory ka manimba ny asan'izy ireo noho izany dia nitsangana ny coopérative socle na ny solidarité collégiale des consultants libres eto Madagasikara mba ahafahana mametraka ny holavitry ny consultant mba hisian'ny fanavahana eo amin'ireo tena mpanao ny asa sy ny mpisandoka ihany koa fa ao anatin'ireo lehibe dehibe resahako ireo dia ahafahany betsaka koa miasa tsy tena manao asana consultant tsy amin'ny fomba fiasana consultant any ka manimba indray hoe sao hoe natao consultant zany satria betsaka ny tanora indrindra le voavoaka na le olona efa zokitsokony aza ary efa tsy manana asa atao izy dia hoe za consultant dia lasa izy mivarotra ny l'expertise raha ohatra izy zany ka ataontsika mivarotra ny l'expertise dia ny fahaizany an'le domaine iny ohatra hoe mahay momba ny environnement izy ny fahaizany momba ny environnement eo iny fa raha tsy ampiarahana amin'le fomba fiasana consultant iny dia tsy hanome an'le vokatra andrasana araka ny tokony misy tamin'ity androany ity moa no tafatsangana ny coopérative socle ary efa manodidina ny zato ny consultant mikambana ao anatin'izany amin'izao fotoana izao voarafitra kosa ny boky mirakitra ny vina sindikaly sy ny fitakian'ny mpiasa eto amintsika ho fanaovazana an'izany hatrany moa dia manasa ireo kandida mpilatsaka ho filoham-pirenena ny sindikan'ny mpiasa eto amintsika mba hiaraka hidinika sy hiady hevitra amin'izy ireo ny fahaefatra sy ny fahadimy volana oktobra ho avy izao izany izy anefa dia mbola mitohy hatrany ny fitakiana napetraka reto sindika ireto Clara Raolomanantsoa sy avitra lalaina efa manomboka misy vokatra ny tolona syndikaly izay ny arahany fikambanana samihafa toy ny CTM, SSM amin'ny fiarovana ny zon'ny mpiasa ny fampiarana ny lalàna momba ny asa izay efa nekena sy nankatsoavy ny Madagasikara. Ho fanatsarana izany hatrany anefa dia nanapa-kevitra ny syndika na ireo kandida rehetra hilatsaka filoham-pirenena mba hifanakalo hevitra amin'izy ireo sy ho fampahafantarana ireo kandida ny mazava-dehibe ny mpiasa eto amin'ny firenena. Ilaina ny alalan'izy ireo izany lalàna mahakasika ny sehatry ny asa izany
mialoha ny atongavan'izy ireo eo amin'ny fitondrana. Raha ohatra zay ka nanasa satria mazava ao anatin'ny fanasana fa tsy ny solotena fa ny kandida mazava be vakina fotsiny zany rehefa tsy tonga izy mazava loatra tsy dia ilainy angambany mpiasa na hoe tsy ilainy syndicat na hoe tsy dia zava-dehibe aminy zany hoe sambasambany misy an'izany hoe voarafitra ao anaty boky toy izao ny vina sy ny fitakiana syndikaly ka asakasany zany anazy no tokony amaly an'izay na ho avy izy na tsy ho avy fa zay matoky fa ny mpiasa sy ny vady aman-janany dia hery lehibe indrindra ao anatin'ny resaresaka hoe fiaranana izany hoan'ny fampidiany no ahafantatra sady ahoana ny vokatra zany fanaovany tsinotsinona ny mpiasa sy ny mpiaramonina ao amin'ny mpiasa izany. Na izany aza nefa dia mitoy hatrany ny fitakiana izay efa napetraka hatramin'izay toy ny fampiarana ny didim-pitsarana rehetra mahakasika ny mpiasa, ny fampitsarana ny antso-jay atao amin'ireo mpitarika syndikaly, ny fampitsarana ny fanararotanara-nofo sy ara-moraly atao amin'ireo mpiasa eo anivon'ny toeram-piasana sy ny sisa, fa indrindra ny fananganana ny point focal ny syndicat eo anivon'ny fiadidiana ny premier ministre. Marary ny tontolon'ny asa tanana eto Madagasikara ary tena marary ary tsy hita ny fanjakana ambany maso tsy hita tanteraka mihitsy izay efa nampidirinay ao anatin'ireny vina ho hitanareo reny atolotra ho an'ny kandida enina telopolo na ny kandida amsy azy efa matanjaka izany nareo ao kandida eo ihany resiko tsotsa fotsiny tsika eto zao manana ny fanjairana ny jinina fanjairana n'ireny lamba vita malagasy ireny tsy resahako zany ny resaka any fa rehefa tonga ho avoaka izy ireny any ivelany dia tsy manaraka amin'ny fenitra mora simba dia tsy azo ahondrana any Eropa, tsy azo ahondrana any Azia, azonareo tsy azo ahondrana fa inona ihany no azo ahondrana fa dia rozy sy mivolamena. Tsy tokony ho tonga olana ho an'ny vahoaka na hitady-tombotsy manokana ka hanondrana rem-pirenena fotsiny toy ny efa hita nandritra ny fitondrana tetezamita izay ho lany filoha-pirenena eo fa tokony hijery hatrany ny tombontsoan'ny mpiasa izay fanoditra ho an'ny fampandrosoana. Ho fanatsarana ny asan'ny expert comptable eto Madagasikara dia nisy ny fifanaovatsony mpiara-miasa hampiroboroboana ny asan'izy ireo izay niarahana tamin'ny université tsy miankina izay mikirakira reny fampianarana amin'ny fitantanana sy resaka kaontom-bola ireny. Manana ndraikitra lehibe eto anivon'ny firenena ny expert comptable indrindraindrindra amin'ny resaka ara-bola. Tantely Rabelalana, Tiavina Rakotiny indrina. Iara-iasa amin'ny ISCAM sy ny ISCA eo ny holavitry ny expert comptable eto Madagasikara. Izao no natao dia ho fanamafisana ny fikirakirana ny fifandraisana sy ny fampifanana azy ireo mba ampitombo ny fahaiza-manao an'ireo mpikambana eo anivon'ny holavitra, eo ihany koa ny fanasarana ny asa amin'ny ankapobeny. Tena hoe mazava lehibe ny andraikitry ny expert comptable tsy eto amintsika eto Madagasikara ihany fa eran-tany mihitsy ny eken'ny maro anisa fa rehefa misy mpandrara ampina expert comptable dia tsaratsara kokoa ny vokatra ho aminy. Maninona hoe tsaratsara kokoa ny vokatra ho aminy? Ny fanapahan-kevitra rehetrarehetra raisina any amin'ny fandrarana dia miainga foanany amin'ny antsointsika hoe information financière. Ka ny fisiana expert comptable eo an'ny ilana mpandrarana mahatonga anazy manana information financière mety kokoa, marina kokoa ka tsy hahatonga anazy sanatria izany ohatra hoe andray fanapahan-kevitra diso dia hitondra ny raharahany any amin'ny hoe fikatonana na fisaotra izany. Dia izay zany ny irinay ho tanteraka eto amin'ny firenentsika eto izany hoe ireo zavatra efa mitranga any amin'ny toeran-kafa no atao mitranga eto amin'ny fisian'ny fiaraha-miasa eo amin'ny mpandrara sy ny expert comptable satria mitondra voka-tsoa izy amin'ny toerana hafa. Vaovao makasika ny tanora kosa mbola vitsy ireo tanora izay mandray andraikitra mivantana amin'ny fampandrosoana eto amintsika. Hita izany moa amin'ny sehatra maro, indrindra manana sarotra ny tanora ny fitadiavana asa. Eo ihany koa ny lafin'ny politika izay mbola tsy dia tazana ny tanora amin'izay fandraisana andraikitra izay. Noho izany indrindra no nanaovan'ny fikambanana izay mivondrona ao amin'ny observatoire de la jeunesse ny fifanakalozana arakevitra tamin'ireo tanora mba ahafahana mamantatra ny olana sy ny etaetan'ireo tanora eto amintsika. Fanuela Rainaina sy Avitra Lalaina no mitondra ny vaovao. No tanterahina androany ny fifanakaloza-kevitra teo amin'ireo tanora sy ireo mpikambana ao amin'ny observatoire de la jeunesse.
maro ihany koa ireo olana setraindreo tanora malagasy toy ny sehitra arakasa na dia efa maro azy ireo fikambanana efa nandray an-tanana izany teto Madagasikara. Manoloana izay indrindra ny fiaonana izay no tanterahina androany hijerena akaiky ny olandreo tanora ireo. Izay moa zany eo amin'ileo observatoire de la jeunesse. Observatoire de la jeunesse fikambanana anankiray izay mandinika manao fikarohana momba ny tontolon'ny tanora. Dia ity hetsika atao androany ity dia tafiditra ao anaty fomba fiasana ao fikarohana izay ataonay. Nampitondraina ny lohahevitra hoe convergence repère izy ity. Convergence izay iantsonay ananasanay ireo mpiatsehatra samihafa mba ho samy ho tonga eto zany. Misy mpiatsehatra fanjakana dia misy tsy miankina fanjakana. Dia miantony nanantsonay an'zareo eto nanasanay an'zareo eto dia mba hifanakalo vaovao tonga-baovao, hifanakalo perspektiva fomba fijery, hifanakalo ihany koa vokatra. Dia mananteny zay zany hoe ao anatin'le tietsika ty dia mba hisy ainga vaovao dia misy tsirikevitra satria zay sofianatra dia hifampizarana zany ao anatin'le izy. Nilaza ihany koa ireo tanora fa mahazo tombo maro izy ireo amin'ny fanatrehana ity hetsika ity noho izy afantarana bebe kokoa momba ireo sehatra ahafahan'izy ireo miantsehatra. Ny antony anatrehana azy zany mba afantarana ireo vinavina misy tanora maromaro zany dia afantarana tetika asan'ireo tsirairay sy ny hoe hevitra hoe toeram-pandrosoana ny tanora tongolo azo. Ianao zany afaka mandraindrara miaraka amin'izareo dia miaraka mifanentana. Ny fikambanana observatoire de la jeunesse dia nohiatrano fanomezan-danja vaovao ny fikirakirana sy fanjariana izay enti manova ny toe-java-misy. Miantso ireo mpisehatra isan-karazany izy ireo arak'izany mba hametraka rindran-damy mamatotra anaovana tombana sy fanjohiana ary fanjariana ireo ezaka efa vita mba hisiany fampandrosoana sy tsapain-tanana eo amin'ny tanora malagasy. Resaka fiompiana trondrotsika amin'ity vaovao manaraka ity efa manomboka mahazovahana eto an-drenivohitra ny resaka fiompiana trondro na io anaty dobo na atanimbary. Saika efa lasa fiveloman'ny fianakaviana mihitsy moa izany ary mahavelona tsara ny fiompiana trondro betsaka raha teo ny mpanjifa. Mila fikarakarana sy fanaraha-maso anefa izany fiompiana ny trondro izany. Raha 20 grama ny trondro iray any am-piandohana dia mahatratra hatrany amin'ny 500 sy 700 grama zany farafahakeliny rehefa midy eny an-tsena ireny jifaitsika ireny. Araho ane ty fanadihadiana hoentiny tantely rabelalana eo amin'ny sary ny tiavana rakotiny indrina ity. Mandritra ny 7 volana ny fiompiana trondro ka ny volana septambra ny tsara anombohana ny fiompiana amin'ny andro mafana. Mila fanaraha-maso akaiky ny fiompiana trondro toy ny sakafo omena azy izay miovaova ihany koa ary araha-maso ny fitombony. Mila manaraka ihany koa ny fenitra ny dobo ampiasaina. Sady miompy trondro no mivarotra ihany koa ity orinasa ity 20 grama ny izana trondro iray ompiana ary 200 ariary ny vidiny. Karazana trondro maro no ompiana izy ireo dia ny tilapia, ny karpa, ny trondro gasy. Aorian'izay 7 volana izay dia mahatratra 500 sy 200 hatramin'ny 500 sy 700 ny grama ny trondro iray. Aorian'izay 7 volana izay dia mahatratra 500 sy 200 hatramin'ny 500 sy 700 grama ny lanjan'ny trondro iray. Mahatratra 2 sy 1 alina hatramin'ny 2 alina ariary ny vidin'ny trondro rehefa lehibe. Mahavelona tsara ny asa fiompiana trondro raha ny nambara ny tompona andraikitra. Anisany olana ho an'ireo mpiompy ny fisian'ny fozaorana izay anisany mihinana trondro. Misy anefa ny fepetra raisin'izy ireo manoloana izany. Misy voafaritra zany trondro anatin'ity toerana iray ity raha androany zao naka échantillon tao zay androany dia mety 50 grammes izy androany. Dia jerenay izy zany afaka herinandro na afaka tapabolana farafatarany hoe nanahoana ny fitombony na azo lanja ve izy. Dia iny zany ny ahitana azy hoe salama tsara, mety tsara, ampy tsara ny sakafo omena azy. Fa raha voatzay dia misy zavatra tsy maintsy amboarina kely indray ny sakafony na jerena ny condition zany hoe sao dia mangatsiaka loatra zavatra ohatr'izay zany mila jerena, mila fatarina zany amin'ilay izy. Trany lera dia efa raha zao zany efa misy ino zany ny tenue koa zany afantaran'ilay trondro anao hoe iny dia mpaome sakafo. Ohatra ny hoe zao poziko zao mifamezako sakafo azy dia tokony ohatr'izao foana azy zany ny tonga ao maome sakafo anazy. Dobo rehetra aloha afaka mety ihany fa ilay fikarakarana manokana tsy maintsy atao ihany koa fikarakarana manokana zany tsy maintsy atao. Tsy maintsy jerenao zany sao dia misy fuitin-drano sao dia misy
fahavalony trondro aho. Maro ny mpivarotra trondro eny an-tsena amin'izao fotoana izao, saika trondro avy any amin'ny faritra ny sasatsasany izay varotan'ny olona eny an-tsena ka mahatratra 50 kilao ny trondro lafin'ireo mpivarotra iray ao anatin'ny iray andro rehefa tena mandeha ny tsena, raha ny nambarany mpivarotra izay tafaresaka taminay. Viany maro voay. Dia ny gogo 70 koa mitovy ihany. Viany maro voay daholo ireo. Trondro eto aminay zany avy any maro voay daholo. Raha mifaty sofia zao dia 15 mars jusqu'à 15 décembre no vony rano. Dia ambatra zaka indray izy midi vo 15 décembre dia midi 15 octobre. Zany hoe amin'ny 15 io zany misy ny rano zao ny ambatra zaka. Efa dibodibony fonanay amin'izy eto ambatra zaka fa porte. Misy amin'ireo trondro varotana eny an-tsena no avy any amin'ny Mare Masay sy any Anosy ka mila mitandrina isika. Misy ihany anefa ny mahafantatra avy hatrany ny trondro maloto amin'ny alalan'ny lokon'izy ireny. Ho an'ny tsy mahafantatra kosa dia rehefa mikarakara sy mihinana izay vao mahafantatra izany. Zay ny mahakasika ny resaka trondro iny fa eo amin'ny fanatanjahantena kosa dia nosaziny ny Confédération africaine ny taranja baolina kitra, ny Fédération malagasy ny taranja baolina kitra na ny FMF. Ny antony dia vokatry ny zavanitranga nandritra ny fionana teo amin'ny Barea ny Madagasikara sy ny Lion de Teranga avy any Sénégal tamin'ny 7 volana septambra lasa teo. Ratsaivina dia vokatry ny fifanosehana nisy ny olona iray maty sy 7 naratra. Vokatr'izay nilatsaka ny sazy avy amin'ny CAF tsy afaka mampiatrano lalao iraisam-pirenena ao anatin'ny 3 volana ny Kianja Beany Mahamasina na lalao iraisam-pirenena miisa 3 izay andraisan'ny ekipa pirenena senior Sokajy Ayo na ny Barea ny Madagasikara. Fa akoatran'izay dia voasazy handoa lamandy $1 ihany koa ny Fédération malagasy ny baolina kitra vokatr'izay tsy fandraisana andraikitra ka nisy ny fatiolona izay. Ratsaivina nefa dia ny 17 ny volana oktobra ho avy izao no tokony handray ny lalao miverina eo amin'ny fionana amin'ny Barea ny Madagasikara sy Guinée équatoriale i Madagasikara. Raha toka ny 10 oktobra no totsaina ny lalao mandroso any Guinée équatoriale. Andrasana arak'izany ny fanapahan-kevitra hoentin'ny Fédération ny amin'ny Kianja hanaovana ny lalao eo amin'izay fionana eo amin'ny Barea sy Guinée équatoriale izay tafiditra indrindra moa ao anatin'ny fifanitsanana amin'ny fiadinan'ny iakarana any amin'ny Cannes 2022 ho totsaina any Cameroun. Amarantsika ny vaovao dia ny resaka sakafo. Fionam-beo an'ireo mpisehatra amin'ny sakafo ny Salon de la Gastronomie andiany fadimy izay totsaina etsy amin'ny Alliance Française de Tananarive etsy Andavamamba. Anomboka androany ny etsika ary haharitra 3 andro. Ahitana karazan-tsakafo maro samihafa, trano efatra any amin'ny 70 no mampiraty sakafo amin'ny AFT izay afaka hisafidiananao ho an'izay liana amin'izany. Nandiadina Fanuela Randrianantenaina sy Avitra Lalaina. Nanomboka androany ilay hetsika karakarain'ny Alliance Française izay natokana ho andro rehetra izay mankafy ny sakafo sy ny lakozia. Mandritra ny 3 andro no nanatanterahana izany. 70 ireo trano efa mampiranty izany ary manodidina 700 ireo mpitsidika andrasana. Marina fa isan'ny taona no anaovana ity hetsika ity ary ny andiany fahadimy izao nitanterahana eny an-toerana izao. Nitomby ihany koa ireo trano efa mandray anjara amin'ity Salon de la Gastronomie ity. Ny antony nanaovana le Salon de la Gastronomie mba ampisehoana ny olona rehetra aloha hoe afaka misokatra amin'ny varavarana samihafa ny Alliance Française efa andiany fahadimy Salon de la Gastronomie amin'ity taona ity dia teo zany efa nisy ny andiany faefatra dia hitana hoe naomby le hetsika dia nitohizana indray izy tamin'ity taona ity. Ny tombo manokana tamin'ity indray dia nisy any chef Michael Rianoa, meilleur ouvrier de France, izy io dia nasana manokana ho tonga eto amin'ny Alliance Française hifampizaratra kefa amintsika izy amin'ireo karazana atelier maro isan-karazany izay proposeny Alliance Française dia mahatsara mariana fa maimaimpona ny atelier mandritra ny Salon de la Gastronomie. Arak'izao ity izao dia maro ireo olona tonga mitsidika sy mijery ity salon ity noho izy miopana bebe kokoa amin'ny fampisehoana ireo sakafo, fitaovana an-dakozia sy ny maro isan-karazany.
eny amin'ny alliance française de Antananarivo eny Andavamamba zany no fotoana ho amin'izay lina amin'ny salon de la gastronomie zay ny koa nonetsika namarana ny vaovao tamin'izao harivan'ny zoma fa 24 ny volana septambra izao misaotra anao naritra nijery hatramin'ny farany dia mirary farany herinandro mafinaritra ho antsika rehetra veloma tompoko